Ampifaliana tompoko no entiko miaravantsika mianakavy indray atao anatin'ity tokantraminao ity zay hijery tsy tapaka ny Amitié TV amin'ny ora mahazatra tahaka an'izao. Mahafinaritra dia misy amintsika fianakaviana nomen'Andriamanitra tombony manokana fahaliana anaraka an'ity fifandarana ity. Misy aminao zao tanora sady mamerondesona ianao no manaraka an'izao fandarana izao. Tompontsoa lehibe ho antsika ny fiarahantsika eto amin'ity onjam-peo na eto amin'ity fahitalavitry ny Amitié TV ity. Marihana foana moa fa ny télévision Amitié TV zay mba miara-miasa amin'ny tenanay dia tsy miresaka velively mihitsy ny tontolo politika. Raha miresaka politika dia tsy miresaka fa ny rarahany baiboly sy ny tontolo ara-panahy sy ny mahakasika ny fiainanao manokana izay no resantsika ary tsy ahivona amintsika foana ho anao izay sabany vao manaraka ny fandarana fa ny sekoly baiboly na mpitoraina lohateny manao hoe manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy izay no lohateny ity fandarana ity. Any amin'ny Genesis 1:20 tapany faraparany any tsika amin'izao fotoana izao no mianatra ny tenin'Andriamanitra izany. Izany hoe mbola ho lavitra dia ho lavitra ny lalana raha ity baiboly ray manontolo ity misy boky any amin'ny 920 raha ity protestanta ity ty baiboly protestanta ity. Noho izany dia samy ho ela velona andre ny fampianarana zay atao hoe vatsy ho an'ny ara-panahintsika fanomanana ny amin'ny fiainana mandrakizay izany. Izay no hoe natompoko dia manasa anao indray aloha raha atao anatin'ny tokantrano tenao zany zao dia manasa anao ny tena koa hiaraka mivavaka amiko. Ary ho anao kosa moa zany na ity amin'ny toeram-piasana na ity ambony ny fiara fitaterana ity na fiara tsotra maheno radio dia afaka ihany koa anao mivavaka any amin'ny anakaponao any sady mijery ny lalana ihany ianao chauffeur zany. Lavaka tsika tompoko. Andriamanitra raiko tsara indrindra zay ny an-danitra misaotranao amin'ny anaran'i Jesosy izahay. Nomenao anjara itory ny teninao araka ny baikonao Jesosy Kristy Tompo manao hoe fahotoriana amin'izao tontolo izao ny filazantsara ny fanjakana vavolombelona ny firenena rehetra dia vao tonga ny farany. Izao fitoriana ny teninao zao dia karazana ireo atao hoe afatra lehibe napetraka ao Jesosy. Anisan'ny anjara birikina ihany koa ao fampandehanana ny fitoriana ny filazantsaranao. Misy mitoro ny filazantsara amin'ny fomba hafa mihitsy tompo. Ao no mampianatra ny baiboly amin'ny taridalana momba ny lalàna. Ao no mitory momba ny atao hoe ny azo fijalian'i Jesosy Kristy. Ao no mitory momba ny boky anankiray izay mahaliana. Ao ihany koa no miezaka mitory ny fitahian'Andriamanitra tsy akijanona mihitsy isanandro isanandro any am-piangonana fa dia hotahina ianao raha boaka hotahina ianao raha mihitsy. Fomba daholo zany hitoriana filazantsara. Fa ny zavatra mba nametrahanao anay kosa tompo dia hitory ny teninao zany hoe miaingana amin'ny fiandohana ka hatramin'ny fiafaran'ity baiboly ity dia ho resantsika eto. Ary zany no natahana ny fananao masina satria tsy efa saina maolombelona zany fa mila ny fanohananao sy ny fanampianao. Tany manokana ny mpanomponao zay hiaraka hitory anambara amin'ny teninao eto amin'izao andro anio izao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy mametrahako sanolonana izany vavaka izany. Amen. Eny tompoko tonga dia miainga aritsika pasteur Alvarez ny Genesis 10:20 manomboka ny andriny ny fara hatrany afarany. Mialoana makiko azy ny pasteur dia manana fiadarana Jesosy tompo aminao ary ihany koa atsika miaraka avy zay manaraka sy manjoya izao fandarana zay mampitombo ny ara-panahintsika zao mame tanjaka ara-panahy mame hery ara-panahy araka ny tenin'Andriamanitra manao hoe ringana miloko no tsy fisiny fahalalana. Ka ny fianarana baiboly tahaka zao pasteur dia andraisana fahasoavana maro be andraisana fitahina avy amin'Andriamanitra maro be. Iny ary iroso avy hatrany asika Genesis 1:20 andininy 12 izany ny taranaky Ismaely. Ary izao ny taranaky Ismaely zanakalany Abrahama sy nateraky Agara ilay Egyptianina andeha vavy Sara tamin'ny Abrahama. Izao no anarany zanakalany Ismaely araky ny anarany sy araky ny taranany.
Nebaiota raha nataony Ismaela sy Gedara sy Abdela sy Mibsama sy Misma sy Doma Masa sy Adada sy Tema sy Jetora Nafisy Kadema. Izy ireo zanaka anany Ismaela ary ireo nanarana araky ny voiny sy ny tompony dia 910 araky ny fireneny. Ary ny andro ny anany Ismaela dia 730 taona ary nialaina izy ka maty dia voangona any amin'ny razany. Ary ny taranany nonona hatrany avila ka hatrany sora izay tandrifiny Egypta amin'ny lalana makany Siria ny fanandrify tamin'ny rahalahiny rehetra no ny toerany. Andininy 720 ny amin'ny Esau sy Jakoba. Ary izao no taranaka Isaka zanaka lany i Abrahama. I Abrahama niteraka ny Isaka ary 70 taona Isaka raha napakatra ny Rebeka zanaka vaviny Betuel Syriana avy tamin'ny Mesopotamia sady anavaviny Labana Syriana. Ary Isaka nangataka ny tamin'i Jehova ho an'ny vadiny satria momba izy. Ary no emon'i Jehova ny fangatahany dia nanananaka Rebeka vadiny ary nifanofika zazakambana tao akibony. Ary hoy Rebeka, raha izao nahoana riaho no dia mbola velona dia lasa nanontany an'i Jehova izy. Ary hoy Jehova taminy, firenena roa no akibonao ary vahoaka roa toko no isaraka hatreo am-boakao ary ny vahoaka ray toko ahery no ray toko ka ny zokiny anompony zandany. Ary efa tonga ny ampaterahany ndre nisy azakambana tao akibony dia teraka amin'ny voalohany ka mena ataka ny kapoty volombiby ny tenany rehetra dia natany hoe Esau ny anarany. Ary rehefa afaka izany dia teraka kondralana ary ny tanany niazy nanombola tongotsy Esau dia natany hoe Jakoba ny anarany. Ary rehefa 80 taona Isaka tamin'ny terahany azy amin'ny rahalahy dia tombo ireo zazy ireo. Ary Esau lehilahy na niazy dia benefitra fa Jakoba kosa lehilahy tsara fanahy sady mpitoetra andahy. Ary Isaka tiany Esau satria nakafy niazany fa Rebeka kosa tiany Jakoba. Ary nandrofanina Jakoba ary sendra avy tany an-tsaha Esau ka reraka dia hoy Esau tamin'ny Jakoba, mba nomezo aihoaniko ny mena dia io mena io fa reraka ao. Zany nanaovana ny anarany hoe Edoma. Fa hoy Jakoba, amin'ny 5 andro aloha ary ny fizokinao. Dia hoy kosa Esau, indro efa ho faty ihany aho ka mahasoa inona izay fizokinana. Ary hoy Jakoba, mianinana ary amiko aloha. Ininina tamin'izy ka dia namidiny tamin'i Jakoba ny fizokiny. Ary Jakoba nanome Esau mofo sy voanemba masaka dia nihinana sy nisotro izy ary niainga ka lasa nandeha. Izany no nanamavony Esau ny fizokiny Paster Tovo. Ya ireo teny novakino reo zany ny pasteur Varesy no hoezahantsika voaboasana sy hoampianarina amin'ny mpiaino amin'ity andro an'ity. Raha jerentsika dia mizara anankiroa mazava tsara ny taranaky Abrahama talohany nafatesany Sara. Tao aoriana nafatesany Sara moa dia mbola nanambady Abrahama lay vehivavy anankiray atao hoe Ketura no anaran'ny vadiny izay nahazoany zanaka enina. Ny totalin'ny zanaky Abrahama izay naterany zany dia anankivalo. Tsara ihany aloha manamarika an'izay satria indraindray mety misy question pour un champion eto amin'ity fahitalavitra ity dia mety ho tafiditra ny anatin'ny fanontaniana zany ho antsika mpianatra baiboly zany. Dia ny fizarana anankiroa reo pasteur dia misy ilay zanaka nateraka tao anatin'ny fievitraranofo dia Ismaela zany. Fievitraranofo satria Andriamanitra efa niteny manao hoe taranaky Sara ihany no andova ozy no zanaky ny teny fikasana. Kanefa nolay atao hoe fievitra ara-mofo dia tafalatsaka tao anatin'ny fakapanahy Abrahama sy Sara teny ranon'izy mivady mihitsy dia tonga nisy any Ismaela zany. Ismaela no atao hoe rain'ny Arabo rehetra maneran-tany
ny ainga atao amin'ny egyptianina izy io iagara egyptianina dia avy tao zany no niantombohan'ny taranaky ny arabo. Zay tsara ihany no manamarika fa no tenenin'Andriamanitra ihany no taranaky Isimaely manao hoe ataoko firenena lehibe Isimaely. De hitatsika tsara zany ny taranaky arabo maneran-tany am'izao fotoana zao fa anisany tena lasa firenena lehibe de tena lehibe ny firenena arabo ary saika manan-karena ny resaka pétrole ny firenena arabo izy no mpamatsy ny pétrole na manerana an'izao tontolo zao. Ohatraohatran'izay raha ohatra hoe fitinitsika kely ny tantarany taranaky Isimaela zany pasteur Alvarez zany hoe na de zanaka tao anatin'ny fihevitsara no fisainina maolombelona azy izy de notahin'Andriamanitra ihany izy noho ny amin'ny Abraham noho ny amin'ny Abraham zany hoe ny fijoroan'ny ray aman-dreny anankiray amin'ny sitrapon'Andriamanitra pasteur de fitahina ho an'ny taranaka faramandimby. Zany mahatonga amin'ny baiboly amin'ny andininy faraika ambin'ny folo zay efa nianarantsika tamin'ny lesona farany hoe ary rehefa maty Abraham dia notahina Isaka. Be lehibe ny olona ny zatovolahy na zatovovavy rehefa maty ny papa ny sanatriana ny reniny de mivary lavo izy satria maty ny ray aman-dreniny. Fa ny voasoratra eto de rehefa maty Abraham dia notahina Isaka. Zay ny amin'ny pasteur. Fa zavatra anankiray faharoa araka ny teny zay novakianao teo dia misy eto ny tantarany Esau sy Jacob. Esau sy Jacob de fantatsika tsara hoe taranaky Isaka. Isaka na efa noresako teo hoe zanaky ny teny fikasana. Zanaky ny teny fikasana. Io lay mety ny Abraham natao sorona natao sacrifice tao amin'ny toerana anankiray atao hoe Mori na Moria sika. Zay manambara ihany koa moa toerana anankiray zay nahafatezan'i Jesosy Kristy tompo fa nisy fotoana nazavatsika sianao teto zany tamin'ireny fampianarana momba ny pasika ireny. Zavatra mitranga eto pasteur Alvarez dia zao ny voalaza ny tenin'ny soratra masina tsara ho fantatsika tsara avely vakina eo amin'ny andininy fa roapolo ary Abraham teraka ny Isaka ary 7 taona Isaka raha napakatra ny Rebeka zanaka vaviny Betuel Siriana avy any Mesopotamia sady anabaviny Labana Siriana. Eo ambanimbany eo ny fanazavany azy de izao tany amin'ny 20 taona andiny faharoapolo pasteur andiny 20 bakeo pasteur tapany faharoa ary rehefa 70 taona Isaka tamin'ny niterahany azy amin'ny rahalahy 70 taona Isaka tamin'ny niterahany azy amin'ny rahalahy nisy 20 taona ngarangidina zany teo namomba any Rebeka 20 taona ngarangidina ino fa teny gasy mazava tsara ngarangidina zany pasteur 20 taona ngarangidina izany teo ka rehefa zavatra nafinaritra de tia tsy nahatonga an'izy mivady reto ny sanaky zany na niady atrano zany na sanatria mivava Isaka lasa nampirafy vehivavy hafa satria hoe tsy niteraky Rebeka fa ny atao hoe fitahin'Andriamanitra raha lasa navavy malala de manaranaka foana ny fitahin'Andriamanitra io. Ka rehefa notahin'Andriamanitra i Abrahama de notahina koa Isaka sy ny vadiny ary de notahina tamin'izany atao hoe fiterahana zany izy. Be lehibe pasteur Alvarez tamin'ny asabotsy sy lasa teo anisan'ny fijoroana vavolombelona tena nahavarina mihitsy fa be lehibe ny olona tena hoe tsy miteraka mihitsy fa kista tao anatin'ny kibony fibroma tao anatin'ny kibony fa rehefa natao mivavaka de reny olonireny ny akamaroan'izy ireny zany nanana fahaterena sy etaeta tena hoe mivavaka nanompo an'Andriamanitra ary nanana faharetana izy ndraiky io zany tsy de hoe nisy 20 taona fa 7 taona 20 taona angamba ny ambonindrindry de nomen'Andriamanitra zanaka nomen'Andriamanitra tananaka ireny sokajin'olona ireny. Ary zay ty koa irezanao zay mijery an'ity fandaran'ity atao amin'ity télévision na amity TV ty za de miteny anao minara Jesosy hoe na inona zavatra tsy mbola azonao nandritra ny 20 taona na 10 taona ny fanavadiana mety tsy mbola nana-taranaka angambonareo na i Abrahama na Isaka de tao anatin'izay 20 taona ngarangidin'izay pasteur no nahatonga an'izy mivady reto hoe momba kanefa dia nomen'Andriamanitra taranaka ihany izy mivady reo pasteur Alvarez.
raha ny arak'izay tena zay paster hoe efapolo taona izaka tamin'ny napakatra ny lehibe ary empolo taona izy rehefa niteraka ny nanaitra anaty eto dia ny 5 hoe ary isaka nangataka tamin'ny Jehova ho an'ny vadiny satria momba izy ity isaka ty paster dia karazan'ny lehilahy tena tia vavaka naharitra mivavaka any anatin'ny bokin'ny Jakoba dia misy tena Andriamanitra tahaka an'izao ny toko 5 hoe Eli dia olombelona tahaka atsika ihany fa izy nahery mivavaka ka tsy avy ny ranorana rehefa nangataka tamin'Andriamanitra izy telo taona sy tapany dia rehefa nangataka an'izy tamin'Andriamanitra dia nirotsaka an'izay ranorana ity lehilahy ty ity Isaka ty dia lehilahy nanam-pitiavana manokana izay zany atao vavaka zany ary eo ambany koa dia nisy ten'Andriamanitra tahaka an'izao ambany hoe 5 tapany farany Rebeka zany rehefa bevoka dia nanontany an'Andriamanitra dia zao mivady ny teny hoe tapany farany hoe dia lasa nanontany any Jehova izy zany hoe izy mivady reto dia niray fo niray saina nanana le fitiava mibavaka manokana tao amin'izy roa zany hoe nifanohana mibavaka hatrany izy mivady reto paster ary zay vavaka zay nataon'izy ireo zany dia tsy verimaina na dia elaela zay le valibavaka mba tonga dia tsy verimaina le valibavaka ny olona jery dia efa nieritreritra manao hoe ahoany ty olona momba tsy miteraky ty ahoany ty olona tsy manana zanaky ty zao hoe mba mpivavaka zany ohatra nareo mivavaka tony tsy mivavaka tsony ako aiza veraka dia efa 20 taona mivavahana dia mbola tsy mahavy taranaka ihany be deaibe ny olona nany valibavaka fa ty raha araka nyteneninao teo jovavolombelona be deaibe koa ny olona miandy fitahina valibavaka fa mila manana firaisan-tsaina zay tena tokatranao paster mila manana firaisan-tsaina mivavaka raha raika anakavinanao manaraka zao fandaran'izao dia zao tsy mpamatsy ihany amin'ny lafiny ara-bola ihany no andraikitrao raha totokatrano tsy mpamatsy ara-tsaina mamena ny ankizy amin'ny fianarana ihany no andraikitrao ao tokatranao fa nisany andraikitra voalohany ihany koa le mpianakavina paster zava-dehibe indrindra dia zao mpamatsy amin'ny ara-panahy ihany koa ianao anjarako ray mpianakavina anjaranao ray mpianakavina zay mandre an'ity fandaran'itya no mitona no mitarika ny ankonanao ivavaka no mitarika amin'ny fianakavinao ny ankonanao amin'ny sitrapon'Andriamanitra satria zay zavatra nataony Isaka teto tamin'ny ramatovadiny ary ramatovadiny koa dia anisan'ireo vehivavy zay mpakato ny vadiny vehivavy zay nanaiky ny vadiny vehivavy zay tsy varina tamin'ny zavatra hafa tsy varina tamin'ny zavatra ohatrany hoe mandalo tany ivelantany fa nifantoka tamin'ny fanomponan'Andriamanitra ary rehefa ela ny nanomponan'Andriamanitra ary na hoe namona hoaika dia tsy maintsy misy valiny Andriamanitra paster tsy mba hoe tsy mba tsy marina ka nadino ny vavaka zay ataontsika Andriamanitra tsy makarazan'ireny hoe manadino soa zay natao fa rehefa tena mivavaka marina ny olona anankiray rehefa tena manompo an'Andriamanitra marina dia mandray le teny fikasana zao teny fikasan'Andriamanitra paster manompoany Jehova dia hitany haninao izy sy ny rano fisofonao ary esorony aminao ny aretina ary tsy somomba na ho afa-jaza ao aminao ka ianao zay miandry valimbavaka amin'izao fotoana zao mety hoe mombaka aminao na miandry fitahina miandry fahasoavana lehibe ny hery lehibe ananantsika dia men'Andriamanitra atsika zany dia ao anaty vavaka ihany paster ao anaty vavaka ihany rehefa tena maharitra mivavaka ianao manana faharetana mivavaka ianao mirehatra mivavaka ianao tena hoela na hoaika ianao tsy maintsy mivaly zay vavaka zay paster tsy maintsy mivaly zay vavaka zay hitaditiko tsara nisy anabavy anankiray pasteur Alvarez nanana problème resaka hoe kibo momba an'io mihitsy izy takataka an'izao le tantara pasteur noho ny aretina zay nahazo azy dia nisorona tao amin'ny kibony tao ny tramonjanany ary tsy possible tsony raha ny ara-médical zany hoe olo lefa nisorona ny tramonjanaka dia tsy possible miteraka tsony zany eo anabavy iny efa tsy mbola niteraka na dia ray monja azy dia rehefa nanambady izy nandritra ny 7 taona tsy nananjanaka mihitsy io vehivavy eo tena tsy nananjanaka ny olona rehetra moa pasteur Alvarez izy mijery no mandray antony fitoriana ny ten'Andriamanitra tony tsy ny olona rehetrarehetra kory no mino zay zavatra lazay reto
fa raha misy aretina anakiray zao mahazo ny olona dia misy mametraka fahatanina manao hoe vavaka koa ve dia asitrana an'io hoe vavaka ve dia asitrana io tsika dia mametraka foana raha maraly ianao dia mandana manatona mpitsabo manatona andeha mitoeram-pitsaboana maro isan-karazany reny isorana an'Andriamanitra mihitsy hoe misy mitoeram-pitsaboana tena natao hitsabo mihitsy ny dokotera sy ny mpiara-biasa aminy aza mipetrapetraka fotsiny ao an-tranao a fa mandana manatona mpitsabo fa misy aretina kosa nefa ny pasteur Alvarez tsy ho hitan'ny mpitsabo mihitsy ary mbebebe no mahita hoe misy mpitsabo maniraka manao hoe mandana manatona amin'ny pasteur ohatran'izao fa any mety an'io ina mahatonga azy miteny an'izany ny resaka mosavy na ny resaka ataoko hoe asana fanahy ohatra ino tsara ohatra tsy mahita tory ianao mialina ny kotoatorinao mety tena kotoro tena tsara dia tsara mihitsy fa tsy mahita tory ianao satria tsy mirina fanahy anakiray ianao misy zavatra fanahy mampitahotra anao misy fanahy mampahory anao dia tsy hohainy dokotera mihitsy hoe manofi fanahy ratsy misy biby lava manetsika anao na misy buffle manetsika anao dia tsy ho possible mihitsy niaiza amin'ny dokotera an'izany fa resaka asana fanahy ratsy zany Andriamanitra ihany no manafaka an'izany be dehibe amintsika hoe ampahoriana asana fanahy fa izao amin'ny fotoana ianao miverina amin'Andriamanitra dia afaka soma tsara ray andro misy vehivavy matetika moa miseho foana ty zavatra ty misy vehivavy miezaka hoe tia mivadina dia misy lehilahy koa miezaka tia mivadina fa misavoretaka miady izy roa dia efa mifanompa eo dia mifanaly eo dia misaraka kely dia rehefa misaraka lavidavitra kely nefa dia mifampalahelo ray dia tia hodiny ray dia mifampilelelo fa ino tianazo antsika roa dia tsy te hisaraka ny ray dia ohatraohatran'izany foana dia ay reto olony reto rehefa atao ny délivrance sy ny vavaka pasteur Alvarez misy fanahy miaraka amin'le olona misy fanahy miray amin'le olona anatsy miteny an'izany teny zany zay mba tokony mpivady anao tsara ny mpivady rehefa mpivadiny tsy miray lamba na tsy miray fandrina dia misy zavatra eo anelanelany io pasteur misy fanahy eo anelanelany io fizy tsy mahita an'io dia io fanahy eo anelanelany io a no miara-matorany ny anakiray dia io fanahy miara-matorany anakiray io no mampisaraka n'izy anakiroa zany zavatra misy zany raha nareo mivady roa tsy miray lamba na hoe fano ny anakiray mitodika amin'ny rindrina dia ny anakiray mitodika ary amin'ny agosy ary dia misy problema eo anelanelanareo misy asana devoly eo anelanelanareo ao ary ho asana devoly io tsy afaka ny dokotera tsy afaka ny pharmacie tsy afaka ny fanafodina rencontre fa tsy maintsy vavaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zay mahatonga ny baiboly miteny manao hoe tsy miady amin'ny nofo amaratsika fa mifanaratsy dia mifanapahana eny amin'ny rivotra eny efa nomeko anareo fa efana ozy Jesosy Kristy hanitsaka amin'ny anarany sy mainka sy ny rehetra mana amin'ny fahavalo ka raha ohatra le olona tsy mino dia tsy ho afaka mihitsy izy fa mibaby amin'ny fanahy foana zany anie mahatonga an'le hoe misy tovavy na tovolahy anakiray tratrana fanana tsatoka ara-pitiavana ohatra hoe vohilitsika ara-pitiavana foana satria le olana dia ity pasteur Alvarez misy fanahy miaraka aminy dia io fanahy io rehefa délivrenao dia zao no teny fanahy io manao hoe zay mivady nyity hatrany am-boka hatramin'ny fahazazany ka nahoana zay noroahanareo ato ka raha tsy manana fanetretena tena nompo an'Andriamanitra ny olona dia afakotra io fanahy io foana ohatran'izay zavatra mitranga ao anaty fonoteny zay fa iverenako le fijoroany mbamombelona teo dia ozy ateo hoe misy alavavy fitotaona tao anatina fanambadiana dia nijoahana ny tramonjanany zao zavatra mitranga pasteur za monina ray vavy io dia ozy io anavavy io za pasteur ozy maniry iteraka nefa problemako tsisy taminjazatsony aiza mitoerany zaza dia za fotsy miteny taminy manamafy an'le zavatra anambarana teo ny fiasan'ny vavaka ny marina dia maheritretra andao hivavaka ho a ndao anao an'Andriamanitra fa hainy tompony manao karazana opération invisible opération divine ao anatin'ny kibonao ary mametraka tramonjaza vaovao ao anatin'ny kibonao ao dia hitako zao mihitsy ny hafanam-pony zany vehivavy zany tena mitolona vavaka tena tafaray amin'Andriamanitra ina zavatra antraka pasteur Alvarez afaka roa taona taty aoriana 7 taona amin'ny fanambadiana dia mitoejaza ny anavavy
ary rehefa mitoejazy izy ny fomba ny voany zazy itao anatin'ny kibo tsisy problema mihitsy, tsisy problema, misy tranojaza ara-dalàna mihitsy. Ary zay avana nitenenako atsika, tsy mitaranaky Abrahama ihany, tsy mitaranaky Isaka ihany, tsy mitaranaka atao anatin'ny baiboly aty de misy vavy be dehibe momba tsy miteraka avy aveo ny an'Andriamanitra zanaka, fa ho anao zay momba ka tsy miteraka de possible ny an'izan'Andriamanitra anao zanaka. Ary amin'ny lafiny rehetra mihitsy io a, misy tena hoe maniry taranaka arabaky teny pasteur, fa misy ndray misy zavatra tsy anana mihitsy, mba maniry ianao anana fiara, mba maniry ianao anana trano, gamozy ianao hoe tena hoana ary ny atokavan'izany. Moramora kokoa ny manome ny olona anakiray fiara na trano pasteur Alvarez noho ny resaka zazakely anatin'ny kiny, satria tsisy olona mahay mampitombo ny taona no solonofo izy ny tenin'Andriamanitra raha tsy Andriamanitra irery ihany. Zany hoe vitan'Andriamanitra zany, raha ino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. 20 taona Isaka sy Rebeka teto no niandry, tsy hoe niandry vasoka fotsiny na hoe andra Paoly, fa nivavaka tao anatin'ny faharetana tsy fifandraisana amin'Andriamanitra. Raha mandinika le teny vakina tetsika de ozy izy manao hoe ary Isaka nivavaka ho an'ny vadiny, manamafy an'le teny moa teo, zany hoe tao am-pony Isaka mihitsy le fiarahana mitorany mavesatra tamin'le vadiny. Fitsy nanatsa le vadiny manao hoe ty vehivavy momba tsy miteraka alazako amin'ny mamanay io, de aleo mamanay mihitsy ny ananany ao tokantranoatra, fa nivavaka ho an'ny vadiny izy satria momba izy ozy ny tenin'Andriamanitra. De ozy le tenin'Andriamanitra teo de lasa nanontany tamin'i Jehova ihany koa i Rebeka avy eo. Zao zavatra nahagagana pasteur rehefa madiva ho teraka i Rebeka de mbola lasa ndray izy nanontany tamin'i Jehova hoe rovina ny DPA ako ty tompo. Matetika moa rehefa misy ntsika ndray matahotra ny hoe miteraka, fa ny baiboly tena miteny atsika pino hoe hovonjen'Andriamanitra ianao ho fiteran-jaza. Raha manana problème resaka fiterahana ianao nididina foana na sanatrian'izany tatahana foana na manana olana foana ianao amin'ny resaka fiterahana de mandana manontany amin'Andriamanitra, dikan'eo manontany amin'Andriamanitra, tsy hoe inona moa zany dikan'izao Andriamanitra na metraka fanontaniana tsy ahitam-banina, fa dikan'eo manontany amin'Andriamanitra tena resaka vavaka pasteur. Ary de rehefa nanontany tamin'Andriamanitra izy de novalian'Andriamanitra hoe firenena roa no ao akibonao. De reo tsara voanany tamin'Andriamanitra vavaka tamin'Andriamanitra izy tsy miteny hoe zaza anakiroa no ao akibonao, tsy zaza roa fa firenena anakiroa ny zokony anompony zanony, firenena roa. Dika zany firenena zany de hoe misy foto-drafitrasa eo, misy zavatra maro samihafa mitsangana eo, misy tafika eo, misy fanjakana eo, misy mirafitra amin'ny firenena rehetrarehetra eo, nefa vehivavy momba io, fa firenena roa no mivoaka avy eo aminy. Hitanao ny olona tafaray tanteraka amin'Andriamanitra rehefa hiteraka izy de voatsodranin'Andriamanitra pasteur hitaranany, tonga de voatsodrano hatrany amboaka, tonga de voatsodrano hoe firenena anakiroa no ao anatin'ny kibonao ao. Hitanao rahavavy na rahalahy anao ohatra hoe bevoka zao zany ny vadinao na bevoka ny ianao rahalabavy de manomboka anray tsodrano sady io zanakao io amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Misy tsodrano alefan'Andriamanitra, misy tsodrano ahidin'Andriamanitra ho an'izany zanakao zany. Ndra hoe tsika tsy mahay io zaza io ma tsy pasteur rehefa matokibo mila resa desana izy io, mila resana zany kiny zazakely ao anaty kibo. Fa ndray misy pasteur manozy tena zay, misy pasteur le vehivavy reny bevoka ao anatin'ny kibo reo de neo mandehandeha de zao le tena ohatra bible izy azy zany zay ary mahasorena raha ty zazy teo zay tena tsy mbola nahita vonoka ohatra ty aho zay hatramin'izay ny ainako de miaraka moa le matoa de ny sasany moa ratsina boky tany, ny sasany ratsina paraky, ny sasany ratsina miady aman'olona, sasany ratsina miady amin'ny ino ty izy miady amin'ny vadiny ohatran'le vehivavy anakiray zay rehefa te hiteraka izy de miaraka tamin'ny vadiny sy ny fianakaviany de rehefa tonga teo amin'ny sage-femme izy matsiny vadiny mange ty mandehany de rehefa lasa le vadiny teo izy atso le vadiny teo hitanao mila vaniny ohatraohatran'izany. Fa io zaza io rehefa ao anatin'ny kibôky tena hoe
tsara tsofina rano izy io matetika ny tovovavy anankiray na tovolahy anankiray tratran'ny hoe fanana fanelykiliana pasteur le idirana fanana fanelykiliana ohatra hoe ahilikilikiny akizy izy rehefa mianatra sekoly alaty na sekoly sabaka ahilikilikiny akizy izy any ampianarana ataon'ny olona apetahan'ny olona anarana mampime ahilikilikiny olona izy rehefa any ampiasana ary sahirana izy rehefa anambady satria misy an'le fanana fanelykiliana tokony andraikitra voalohany amin'io no reny mpianakaviana sy milay mpianakaviana satria mizaza io pasteur na nyrinao na tsy nyrinao dia fitahin'andriamanitra men'andriamanitra anao io dia tokony mitsofinao rano ao anatin'ny kibonao ao zany io zaza io andriamanitra aza mitsotro rano ilay zaza tao anatin'ny kibony Rebeka ary vokatr'izay tsodrano zay dia tanteraka rabaka teny pasteur Alvarez fa tonga firenena matanjaka be mitaranaka Isaka tao aorianan'izay pasteur misy toviteninao ray andro zay fiara misy momba amin'ny tantarana lehilahy anankiray atao Jabeza iverenako sy rehefa avy eo manome le teninao teo a hoe na dia omboaka aza le zaza dia tsara tsofina rano araka ty tenin'Andriamanitra tokoa pasteur hoe firenena roa no akibonao ny olona tsiraray avy tokoa pasteur matoa izy teraka eto ambony tany matoa izy nisy araka ty tenin'Andriamanitra ty dia tsisy mparaky sy darako ny teninao tsisy kisendrasendry zany fefa manana lamina manana anjara voatendry ho an'ny tsiraray avy Andriamanitra na dia manahoana toerana misy azy mety ny ray aman-dreny mety hoe zaza tsy niriny ty voaka tsy niriny ty ohatrany hoe voafitaka le vehivavy dia mitoejaza tampoka dia hoe ahoana ty zazy ty manahirana no avy ty zazy ty fa raha ny tenin'Andriamanitra jerevantsika io dia hoe tsisy mparaky sy hitana zany tsisy kisendrasendra fa manana planina i Jabeza dia zao nitoko teny pasteur anay am'izay dia zao ny tenin'ny pasteur hoe i Jabeza io dia lehilahy teraka atao anaty fahoriana kanefa rehefa lehibe izy dia zao tsy niany atao anatin'ny fahoriana izy fa tapaky zay ozony zay satria niagataka tamin'Andriamanitra nivavaka tamin'Andriamanitra ny mandray teny fikasan'Andriamanitra izy vavaka dimy tao tamin'izay fotoan'izay dia niala amin'ny fahoriana niala amin'ny fijaliana ary nivoain'Andriamanitra mitoerana ary nomen'Andriamanitra anazy angatahana zavatra maromaro angatahana tamin'izay fotoan'izay dia nomen'Andriamanitra azy angatahana io Jabeza io dia tsy le fahoriana niainan'ny ray aman-dreny niainan'io Jabeza io satria Andriamanitra manana anjara voatendry ho an'ny olona tsiraray avy ka na izy ianao na iza manaraka amin'ity fandarana ity dia zao tsy kisendrasendry zany na niavinao teto na dia koa tsy manana ray ary ianao hoe lasa ny ambadimbady any ny rainao tsy mpanaksitana zany na tongavanao teto fa manana anjara voatendry pasteur ny tsiraray avy afaka ho tonga lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe hotahin'Andriamanitra eto amin'ity tany ty ny olona tsiraray avy raha mandeha araky ny sitrapon'Andriamanitra raha mitodika amin'Andriamanitra marina raha tena mifikitra amin'Andriamanitra raha tena manompo an'Andriamanitra manaiky zay lazain'Andriamanitra ny lehilahy anankiray dia azo antoka pasteur na manahoana ny ray aman-dreny aviny na manahoana ny situation nisy anazy tao amin'ny fianakaviana tao hoe lehilahy tsy manandreny tsy manandray na ka mbota raisy reny dia azo antoka pasteur ny olona anankiray rehefa miaraka amin'Andriamanitra dia tsy maintsy ho tafavoaka tahaka ny Jabeza zay lehilahy teraka tao anaty fahoriana kanefa dia notahin'Andriamanitra ohatrany koa hoe pasteur anaty baiboly eo misy lehilahy anankiray atao hoe Kisy tsy olona tsy dia fantatra olona loatra izy taranaky Benjamina zanaky Israely fa nananjaraka lahatao hoe Saoly izy tamin'izay fotoan'izay rejery lafy tsara ny Saoly tsika amin'ity lepandeha ty dia zao izy Saoly dia lehilahy tsy dia manahoana loatra teo fiarahamonina nisy anazy kanefa rehefa notahin'Andriamanitra izy dia lasa mpanjaka na dia tsy dia na dia faralaza toerana misy anazy teo amin'ny firenena tsy dia manahoana misy anazy teo amin'ny taranaky Israely kanefa notahin'Andriamanitra taranaky io lehilahy ray io dia tafasondry dia tahaka zany koa pasteur ny olona zay miainantsika amin'izao fotoana zao dia afaka ny tafavoaka mihitsy afaka ny lasa lavitra mihitsy afaka ny tahin'Andriamanitra afaka ny ampiasain'Andriamanitra raha tena mifikitra amin'Andriamanitra tsy miankina amin'ny fiavinao tsy miankina amin'ny volokodotrao tsy miankina amin'ny firazananao hozy ten'Andriamanitra manao hoe Andriamanitra dia mananatry ny ambany toerana eo amin'ny toeran'ny mpanapaka ka rehefa tena mifikitra amin'Andriamanitra ny olona reo pasteur maintsy ho lasa lavitra rehefa tena mifikitra amin'Andriamanitra tokoa ny olona anankiray dia tsy maintsy ho lasa lavitra miresantsika teo le hoe firenena roa no ao akibonao indray andro ao anatin'ny baiboly ihany pasteur Alvarez ny vehivavy anankiray momba ihany koa atao hoe Iana dia anisan'le nampihetsi-po an'Andriamanitra mihitsy mitolombavaka io vehivavy io
natonga anazy nyvalian'andriamanitra vavaka dia voady ozy izy hoe raha mba hitsinjo ny ankizy vavinao ianao ataoko aketika mihitsy pasteur Samuel voalohany betsika fahirezana andretolony reto sy Samuel voalohany pasteur Alvarez toko voalohany dia eo amin'ny toko voalohany ny andininy faraky amby roapolo faraky amby folo zao vaka tena aminara Jesosy ary nivoady izy ka nanao hoe iana zany Jehovah tompo maro raha mba hitsinjo tokony alahelo ny ankizy vavinao ianao ka hatsiaro ahy ary tsy hanadino ny ankizy vavinao fa nome azazalahy dia omeko any Jehovah kosa izy amin'ny andretra iainany ka tsokasekareza ny lohany zay zereo tsara fa momba ihany dia nanomboka ny vavaka ary ny olona mpitazana azy na ny mpisorona be atao ihery na ny olona manodidina dia hoe fangahy ianao ty mamy divay satria mivavaka foana izy pasteur Alvarez mivavaka foana izy ary tao anatin'ilay problema tsy falana taranaka no miova tampoka ny tonombavaka nataony manao hoe raha mba hitsinjo ny ankizy vavinao tokoa ianao Andriamanitra zay mivoatiny dia omeko anao izy mandritra ny ambim-piainako rehetra zany hoe lasa plein temps lasa maty aminy tamin'ny asan'Andriamanitra i Samuel zava tamin'izay fotoana izay pasteur Alvarez vokatry ny voady zay nataonyity vehivavy atao hoe iana ity nefainy voady ary zany ry avana anisan'ny toe-po tokony ananatsika rehefa mangataka zavatra anankiray anatrehan'Andriamanitra manefa ny voaditsika eo anatrehan'Andriamanitra ny zava-misy pasteur amin'izao vanim-potoana izao ny mahatonga ny ataoko hoe mpangalatra be lehibe misy eto Madagasikara na manerana an'izao tontolo zao mihitsy mahatonga ny misy asan-dahalo mahatonga ny fimoza zaza atao hoe 7 taona 13 taona tratra manendaka misitona poketra mangary paosy sy ny maro samihafa dia io zany anisan'ny ngeza be indrindra ny fanabeazana ataon'ny ray aman-dreny ozy izy mivolazan'ny baiboly zaro amin'ny lalana tokony alehany zaza fa na dia efa antitra azy izy dia tsy hiala amin'izany tsony raha mananjanaka ianao mba niteraka ihany ianao fa tena ao anatinao fitiavan-janaka dia ny zavatra tsara indrindra ho an'ny taranaka hoentina ny anatin'ny trano fivavahana na ny am-piangonana hianatra tenin'Andriamanitra ny ankizy raha mbola azonao fehezina ny zanakao dia hienty hivavaka izy ozy izy ny tenin'Andriamanitra minoany Jesosy tompo dia hovonjena ianao sy ny ankonanao raha ivelenitsika foana ny tantarany Noa dia ny an'ny Noa tsisy navela mihitsy ny zanany na diray azy fa nalefa ny tao anatiny samy fiara ka vokatry ilay hoe tsy ao tsara le fanabeazantsika ray aman-dreny dia lasa mivilalana le ankizy kelikely 14 taona dia efa mangary paosy zazavavy kely 14 taona 15 taona dia efa any amin'ireny boîte de nuit sy ny filalaovana fahotana maro isan-karazany ireny dia efa manao kisipasipa zany ry havana tandremana tsara mihitsy hoe efa mahita fetsika anao eo amin'ny zanakao ka manomboka miova ny fetsika ny zanakao fa manao bebe famaliny dia za dia miteny aminao raha mbola azo anarina sy teneny izy hoe andao mivavaka ihany mampahendry olona mivavaka ihany manova ny fon'ny olona mivavaka ihany no afaka manova ny toe-tsain'ny olona anankiray mba hanana fahendrena pasteur Alvarez ary mivavaka no anisan'ny fanabeazana faratampony ozy izy ny tenin'Andriamanitra inona no iarovany zatovo ny lalaka le tsy ho voaloto ny fitandremana araka ny teninao raha tianao voary ny lalanao zaza ry zatovo dia ny fitandremana ny tenin'Andriamanitra ihany zay no anisan'ny zava-dehibe indrindra riavana malala amin'ny tompo ny anisaka rehefa teraka ny zanany dia mbola tsy teraka koa azy dia efa notahin'Andriamanitra efa nentiny ambavaka ny rebeka ny tsodrano zanandreo raha mbola tao amboaka azy afetsika tahaka an'izany havana no tokony fihetsika tsara nanantsika ray aman-dreny fihetsika mateo ty tokony no ananatsika ray aman-dreny fa ny olona raha mantsy pasteur amin'izao fotoana izao misy ray mpianakaviana miteny amin'ny zanany sy ny vadiny manao hoe mandany nareo vavaka lao re za reny atatra anato izy zany tsy hivavaka fa le vady aman-janany manefa mivavaka sady tsy mety zany rahalahy ny tena lehilahy ho ato anatin'ny baiboly fa tsy sarim-bady ny tena lehilahy
dia ny lehilahy matahotra an'andriamanitra. Zany ny tena lehilahy zany. Fa fiveran'ny olona matsy ny fivavahana dia hoe sarom-bary olona efa resy amin'ny fiainana no mivavaka. Azafady fa tsy zany ny ato anatin'ny baiboly tsy zany fa ny tena lehilahy ato anatin'ny baiboly dia ohatran'ny Abrahama, ohatran'ny Isaka, ohatran'ny Noa, ohatran'ny Davida mpanjaka. Zany ny tena lehilahy zany, ohatran'ny Samson, ohatran'ny Petera. Zany hoe matahotra an'andriamanitra. Zany ny tena lehilahy zany pasteur Alvarez. Ary za dia manasanao ray mpianakaviana ianao mihitsy ny tokony lolaharana mitarika ny zanakao. Fa raha ianao no maniraka ny zanakao mandana lesy hividianako hoe bota anankiray na mandana hividiano sigara ary eo amin'ny fividianana mandana misy fividiano zavatra ohatran'izao dia tandray dia misy olona ny maniraka ny zanany dia manaratra ny zanany tandray ny fopoko anio za ty tsy afaka nefa ianao maniraka ny zanakao. Ahoana moa havana no tsy avoafatotra anao nefa ianao maniraka ny zanakao? Ahoana ny fihaizanao ny zanakao? Ianao ray ianao reny ohatra ianao mampirafy hita ny zanakao zao ianao manitsakitsaka ny mamany dia ho possible ve ny ampahendry ny zanakao rehefa lehibe izy? Tsy possible ny ampahendry io fa manahaka andreny ihany ny zanany vavy osy dia izakena toko fahenina amby folo miampita le fanahy. Misy ozona eo amin'ny fiainan'le olona pasteur ny zavatra avy any amin'ny ray aman-dreny ihany no miampita any amin'ny zanaka. Raha matahotra an'andriamanitra ny ray aman-dreny, tena mivavaka tsara ny ray aman-dreny dia anaraka ny zany ho azy ny taranakao eto amin'ity tany ity. Fa raha tsy mivavaka ianao fa olona mamilava ianao na olona mampirafy ianao na samatria amin'izany olona manompo sampy ianao dia mihoatra lavitra noho izany ny zavatra ianjady amin'ireo taranakao reo pasteur Alvarez mamaraparantsika. Maraparantsika pasteur ny zavatra anisany ankiray nanaitra koa pasteur dia tahaka zao rehefa namaky an'ity tentsika. Raha nandinika tantaran'ny Abrahama dia zao i Abrahama 100 taona vao niteraka. Lava be zay fotoana zay pasteur, 100 taona zay vao niteraka. Tsy haiko hoe filo taona izy na filo taona no nanambady. Raha teotsika mitovy fotoana amin'ny Isaka zany izy nanambady 70 taona. Zany hoe 70 taona zany ny aretan'ny famombana tena. Fa Isaka kosa rehefa dia zao tsy niandry ela be tahaka an'izay intsony fa azo lazaina hoe marina fa ela le 20 taona raha maolombelona tsotra fa raha oharina amin'le ray teo aloha kosa dia somary aingakaingana ihany. Ny lesona azo notsoana dia zao ny toerana ny fahasoavana zay tsy niraisiny ray aman-dreny teo aloha teo dia azo ny zanaka raisiny. Ny toerana zay tsy tonga ny ray aman-dreny dia azo ny zanakao ravany zany tratrariny. Zay mahatsara le azo lazaina hoe manompo an'andriamanitra pasteur satria ozy ten'andriamanitra ho tahina ny taranaky ny marina. Ny ray aman-dreny tambony teraky ny kibo. Ny ray aman-dreny dia azo lazaina hoe afaka mamolavola tsika ray aman-dreny zany. Anao zany ray aman-dreny dia zao ny zanakao zay aterakao io dia karazana hoe taranaka ho volavolainao andibanao rak'izay ka raha tena volavolainao tsara araka ny sitrapon'andriamanitra io taranakao zanakao io dia azo antoka fa le fahasoavana zay tsy niraisinao dia tsy maintsy horaisiny zanakao. Mety misy ray aman-dreny zao tsy manakany zany an-tafo zany izy pasteur hoe mianatra izy dia sady tsy tody amin'ny fianarana izy tsy nakany an-tafo nefa mba faheriny dia mba ho tafita amin'ny fianarana ho tonga any an-tafo. Fa rehefa tahin'andriamanitra ianao ka miteraka soamantsara avy eo dia iny zanakao iny no anatanteraka ny mission zay tsy vitanao. Mety ho lasa tafita amin'ny fianarana izy ho dépasseny ny fianaranao ho lasa lavitra be ny zanakao satria nanao rehefa tena manompo an'andriamanitra tsara ianao ray aman-dreny dia impitany amin'ny zanaka izay fahasoavana zay. Mampalahelo pasteur dia tahaka an'izao hoan'ireo ray aman-dreny zay manao totoy eo amin'ny famponan'andriamanitra manao sangisangy eo amin'ny fiainana satria ty fiainana ty tsy sangisangy pasteur sady tsy kilalao tsy sangisangy ka manao tsifanao manao ditra manao arak'izay tenenao tao filantratsy fijangajakana fimamona dia zao reo taranaka reo ihany koa ny zakany vokatra zay satria le zavatra ratsy nataonao dia epitany amin'ny zanakao fa le zavatra tsara nataonao koa dia epitany amin'ny zanakao ka safidy malalaka ozy ten'andriamanitra hoe misafidiana ny fiainana mba ho velona ianao. Dia zao dia mbola tanora dia mbola hoe tsy zavatra mitranga amin'ny taranaka dia zao ny fanapahan-kevitra tena mila raisina pasteur dia atao manompo an'andriamanitra mifikitra amin'andriamanitra tahaka izy mivady reto Isaka sy Rebeka zay tsy niala tamin'andriamanitra mihitsy fa nifikitra tamin'andriamanitra trano ka dia niplita tamin'ny taranaka izy ireo na dia mbola tao am-boaka aza le zaza dia andriamanitra mihitsy nefa nitsodrano sady
an'le zaza hoe firenena ny reo zaza reo fa tsy olona tsotsotra fa tena firenena lehibe mihitsy a izay mparitaka manerana ty zotono zao tya reo ekipinao reo pasteur. ia ohatr'izay aloha zany a ny resaka tamin'ity androany ity hotoizantsika ny fampianarana raha-pitso a ngeza be mihitsy ny tohany zany fandarana zany raha tsorona zany ny resaka pasteuraly varesy a de ilaina ny mitsondra ny zaza raha mbola omboaka, ilaina ny manabe ny zaza amin'ny filazantsara ary zay natsarany natamiaron Jesosy ane pasteur de ohatr' zany i Josefa sy Maria zay ray aman-dren'i Jesosy ara-nofo de nanabe azy tao anatin'izay tontolo ny sitrapon'Andriamanitra izay ary voataiza tamin'izany ny Jesosy a de tany amin'ny tranon'Andriamanitra foana no nahitana azy. Raha tianao ray aman-dreny no tanin'Andriamanitra io kibonao io raha mitondra vohoka ianao na sanaty momba ianao de mivavaka no anasitrana anao, ny fiverenanao amin'Andriamanitra no anasitrana anao. Isaka de nivavaka ho an'ny vatana ary Rebeka de nivavaka ho an'ny zanany. Ozy le anabavy anankiray momba tsy miteraky zay fa niteraka moa izy nijorovavomela tamin'ny sabosy lasa teo manao hoe anisan'ny tonombavaka nataoko ozy pasteur de hoe tompo tadidimy tonombavaka teo anatrehanao, mampatsiahanao amin'ny tonombavaka zay nataoko teo anatrehanao mba omeo taranaka asanahelinareo tsara mba omeo taranaka de nomen'Andriamanitra taranaka izy pasteur. Ain'Andriamanitra ny zavatra rehetra momba arabaky teny ianao vita amin'ny tompony mamy hoe tsy misaraka ny vahaolanao anareo mivady fa ianareo miara-mitondra an'io enatrehan'Andriamanitra. Raha momba ianao ohatra hoe te ahazo fiarakodia na tany na maniry araka ny teny pasteur Alvarez teo hoe tsy vitanao no naloa ny fianaranao tany am-pitan'ny ranomasina mba teo aminy taranakao vitan'Andriamanitra zany. I Davida ane naniry anao tranon'Andriamanitra naniry anakana tempolo tao Jerosalema be dehibe ny fitaovana nentiny teo fa ozy Andriamanitra tsy aminao fa ho amin'ny taranakao de tamin'ny andro Solomon no vita io tempolo tao Jerosalema io zay mahatonga le hoe tempolo Solomon. Mitsinjo ny olona anankiray ndray aman-dreny anankiray mitsinjo ny taranaka dia ao am' Jesosy ao amin'Andriamanitra no mitsinjovana an'izay taranaka izay pasteur dia ho an'Andriamanitra voninahitra tompoko koa hivavaka tika. Raha eo misotranao zay a ny amin'ny teny fahamarinana zay nambara teto resadresaka momba an'izany tantarany Ismaela, Isaka, Jakoba, Esau teto zay androany. Mino fa nandray ny anjara tandrifiny avy reto olona zay mandray ty fandarany ty a ary ho afahanao sobijenao sy ho ampinao izy a raha misy olona manana problème amin'ny resaka kibo eto am'izao fotoana zao tompo a marary izy am'izao fotoana zao misy vato ao amin'ny atiny na ny calcul rénal na insuffisance rénal amin'ny anara Jesosy Kristy tompo no arasy tanana an'izany sitrany zany amin'ny anara Jesosy a ianao manao opération rehetra tompo sitrany zany olo zany amin'ny anara Jesosy Kristy. Misy olona tonga eto amin'ity toerana ty tompo a momba tsy miteraka arabaky teny tokoa na hoe efa 10 taona ny zanany anankiray monjany fa mbola teniteraka izy de mangataka aminao a ny amelomanana ny kibony ty vehivavy ty a hotahinao izy mivady reto a amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo a hotahirany amin'ny kibonao ho sitrany any ianao amin'ny anaran'i Jesosy a miongotra daholo ny kista na fibroma na blocage ao anatin'ny kibonao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ho anao zay mitondra vohoka am'izao fotoana izao somary sarotsarotra ny fitondranao ny vohoka io a tsofina irany anao fa hotahina ny taranakao hotahina ny zanakao a hotahinatra ny ambohaka tahaka ny Esau sy Jakoba any ny taranakao a amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo tsy misy problema ny hitondranao an'io vohoka io amin'ny anaran'i Jesosy ny tanany tompo aneo aminao a misaotra ndrena tompo. Amen. Amen. Hatreo tompoko no anaranana an'ity fandaran'ity a ny amin'ny androany raha bitsika mitozatsika raha toka sitrapon'Andriamanitra veloma tompoko. Veloma tompoko.